tao anatin'ny fotoana isika izay andraisana ny vahiny atoandro eto amin'ny radio Antsiva. Ny vahintsika dia ramatoa Raharinirina Clemence izay mpanolotsaina kominaly eto Antananarivo renivohitra, izay hitondra ny dindinika amin'n'ity atoandro ity. Miarabanao ramatoa Raharinirina Clemence. Miarabanao Michel Ralbera, miarabany namana teknisianna miaraka amintsika amin'ity atoandro ity, dia miaraba indrindraindrindra ndreo mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny Antsiva. Patrika Rakotinirina Tojo Randriarimalala no sanany lafiny teknika tobolasy tongovavy anasananao ampanajana ary hidindinika miaraka amin'ny vahintsika amin'n'ity atoandro ity. Ramatoa mpanolotsaina kominaly, tsy nijanona teo amin'ny polisy ny raharaha ny antsonanao fa mbola niakatra htrany amin'ny paka, inona no mety ho famakinao an'izany raharaha zany ramatoa Raharinirina Clemence? Ia, mankasitraka namana Michel Ralbert. Marina tokoa fa raha ny fitoriana aloha zany dia angambany de mahazo atao hoe nahazo record mihitsy ny tenako amin'ity resaka fitoritoriana itya. De ny mpitory moa zany de fa fantatritsika angambany amin'ny alalan'ireny fampalalam-baovao samihafa ireny ny be ny tanàna zany no mitory ny tenako. De ankehitriny zany ny tenako de toriana indray amin'ny resaka raharaha na alamahitsy. De nieritreritra mihitsy ny tenako hoe hijanona eo amin'ny polisy ny raharaha, satria zay moa zany no ny fampiresahan'ny avokat ny araka tamin'ny polisy teo hoe déferment en cas de charge. De nefa ny raha ny enquête izay natao tamin'ny tenako moa zany dia ny vohitra tao anatin'izany hoe tsy hoe manamaivana sanatria, fa tena hoe hita hoe zavatra foronina le zavatra misy a. De nanantena zany hoe tsy hiakatra io raharaha io kanjo moa, de gaga ny tenako omaly raha tonga tao an-trano zany ny polisy a, nanatitra indray ny taratasy a fiantsoana zany no mampafantatra ny fampiakarana makeny ampaka raha pitso alarobi. Fa io raharaha io ihany ve izay raharaha zay sa raharaha hafa mihitsy Raharinirina Clemence? Ia, araka ny teneniko teo moa zany hoe efa efatra, iny efatra notoriana zao a. Ny voalohany aloha zany de teny amin'ny tribunal administratif fa fangatahana fanesorana ny tenako eo amin'ny toeram-panolotsaina izay nataon'ny lehibe ny fokontany eny amin'ny boriborintany faharoa eny. De avy eo a fitoriana nataon'ny be ny tanàna izay atao hoe nampitondraina ny préfet de polisy a, mangataka ihany koa ny fanesorana ny tenako amin'ny toeran'ny mpanolotsaina. De fitoriana fahatelo ilay hoe cybercriminalité, iny moa de nazahoako sazy lamandy sazy miatra ray tapitrisariary a. De farany teo indray zany zao vao andro vitsivitsy de nisy an'io resaka hoe fitoriana mahakasika ny resaka raharaha na alamahitsy io. Aka ny motifa hitoriana moa zany de hoe trafic d'influence, hoe nanao trafic d'influence, ka tsy ny tenako rery ihany koa no toriana ao anatin'izany, toriany be ny tanàna zany, fa ny tenako sy ilay tompon'ny fanorenana na tompon'ireo trano fivarotana pièce détaché izay efa narodany commune eny amin'ny analamahitsy zany. Inona le trafic d'influence natao araka ny fanadidiana efa natao tany amboalohany? Raha ny fanadiadiana moa zany de nanompisolo vavany tenako ara de gaga hoe inona zany ao anatin'ilay zavatra nadiadiana ay no ambara fa trafic d'influence, satria raha fitipitiniko tsotsotra ny votoatin'ny fanadiadiana de hoe inona moa zany hoe ianao nanakana ny fanatanterahana ny fanatanterahana commune ny fandrodanana, hoe nampiasa ny fahefanao amampanolotsaina. De gaga moa ny tenako satria raha makeny zao tsika eny analamahitsy dia efa tsisy trantsony eo rehefa mifefy ilay toerana, ary tamin'ny fotoanandro ny izay voarakitra antsary daholo zany rehetrarehetra zany dia nisy polisy munisipala marobe ary andihana mpamonjivoana marobe miaraka amin'ny commissaire de polisy vitsivitsy sy polisy national teny toerana tamin'ny fotoana nanaovana ny fandrodanana. Ka somary nahatalanjona ihany aloha zany ilay fanamariana hoe nandrary, satria tsy nisy mihitsy zay fandraran'izay ary teny ny mpanao gazety tamin'izay nanatrika ny zavanisy. Akoatran'izay de fanontaniana napetraka ihany koa de hoe ahoana ny fomba natongavako teny, tsy maintsy nomendreo olona ireo vola matoa tonga teny, tsy maintsy nitambatambazandreo olona vola, ary ahoana no afahako manao ny communication etsero amin'ny anao manjery sy ny sisa. Za aloha tena nialatsiny fa tena ohatrany hoe hitako somary choqué a sady nalahelo hoe ohatra zao ve no zavatra foroporonina entina hitoriana olona, fa tsy voatery hoe mitenako moa mampanolotsaina fa entina hitoriana olona, fa zay moa le lalàna zany de ny tena ntsika rehetrarehetra zao de samy eo ambany lalàna daholo de tsy maintsy valiana arak'izay any le fitoriana. Ramatoa Raharinirina Clemence, efa tena niova tanteraka mihitsy ve ramatoa Raharinirina Clemence voafidy tamin'ny herikasa nanahoana zay? Tsy azoko le fantaniny ny Michel hoe ny fandihitra mafy ianao tamin'ny ramatoa lalao Ravalomanana fony izy be ny tanàna, tonga indray ny be ny tanàna manaraka
dia mbola mpifanandrina amin'ny any ramatora Raharinirina Clemence izay niara lany tamin'ilay bentanana tamina lisitra tao amin'ny erikary ianareo no lany izao ramatora Raharinirina Clemence rehefa tonga hatrany amin'ny hoe ainao manjery ny bentanana teo aloha izay nifandany ny fandona mafy taminao a dikan'izany ve efa tena niova tanteraka ny lalatsainy ny lalana politika ianaranao Zany moa zany dia lany amin'ny anaran'ny herikary manamafy an'izay a zany hatreto aloha ny zavatra misy a amafisiko izay Michel hoe za tsy manohana tsangan'olona fa manohana tsangakevitra ary efa fantatr'ireo olona eo anivon'ny ataontsika hoe fofonana volomboasary angambany a ny toetrako araka ny teneninao teo hoe nanohatrako ny mpitantana teo aloha tsy mpitantana akoryny tsy tiako tsy le olombelona fa nisy fitantanana kosa ary ny rahan'ireo olona izay narovako teto nanaiky zany hoe ny zavatra tsy nety a izay no nijoroko ary raha hoe ny fiovana zany de ataoko hoe za tsy niova mihitsy fa izay foana ny fomba fijeriko ny zavatra misy a rehefa ny zavatra nisy hitako fa tsy nety zany de niteny foana hoe tsy mety ty nandroso hevitra ihany koa nandrososo-kevitra nisy fotoana tena mandrososo-kevitra mihitsy hoe tsy mety raha tsy resaka fotsiny amin'ireny resaka fouriera ireny isan'ny tena nandrososo-kevitra hoe tena tsy hozaka amponina raha zay fouriera lafo be io sy ny sisa fa tsy misy miheno dia nefa ny etsy an-danin'izay koa amin'ilay fahitsiana fitenenana izay ngamba ny isan'ny manamarika na mety mampiavaka ahy a nefa tsy zakan'ny be ny tanàna izay zavatra izay dia lasa miteraka n'izay fitoritoriana etsy seroa izay ka mampalahelo iaho le zava-misy nefa isika lazaina sy ambara foana fa tany demokratika ary malalaka ny fanehokevitra tsy sanatria akory ny tenako mbola nanompana nanimbazimba na nytenyratsy fa fitenenana mahitsy ary fijerena zavatra iray amin'ny fomba tsy mitanila fa tsy zakan'ny be ny tanàna moa zany zay zavatra izay dia nentiny nitoriana ary tonga hatrany amin'ny hoe fifangatahana fitakiana mihitsy ny fanesorana tsy hompandohtsainy zany zavatra zany raha ohatra ma tsy le fanehokevitra any amin'ny alalan'ny hoe miara-manonja izay efa fantatritsika tsara fa tsy mifitsitsy teny amin'ny fitondrana ankehitriny izay fitondrana nahalany ianao ihany sa ianao ve mbola manohana anandre matoandry rajoela maherika ianao hoe isika rehetra kommune miaraka amin'ny andry rajoela sa isika rehetra kommune efa nisitaka tamin'ny andry rajoela araka ny teneniko teo Michel Ralbera zahako manokana dia manohana ho a tsangakevitra ary misy fotoana ko amin'ny alalan'ny tambajotra tserasera izay afahako maneho hevitra dia tsy mitsahatra manao an'izay fanehokevitra izay arakaraka ny fahitako ny toejava misy farany teo zao a nisy an'ireny ataontsika hoe fanakanana ny ataontsika hoe mpandeha hatrany amin'ny lalam-pirenena tamin'ilay resaka hetsika nataon'ny mpanohitra de nisy an'le hoe hatrany mandoto hatrany no sakanana amin'iny laksa rnn sy ny sisina de za de niteny mihitsy zay nyteneko hoe za manana fomba fijery mahitsy tsy zakan'ny olona zay fomba fijeriko zay fa zay ny fanehokevitra hoe tsy mety kosa raha ohatra ka tsika miprone na hoe mametraka ho ambony izany fanehokevitra sy fahalalany fanehokevitra izany ary milaza ataoko hoe miara-mahafantatra amintsika hoe isan'ny santatra nametraka n'izany kianjan'ny demokrasia zany a kanefa de nisy an'ireny zavatra nitranga ireny moa zany dia ohatraohatra an'izay zany ny ataontsika hoe qualité ve sa hoe zay ny toetrako hoe de mahisy fitenenana ohatra izay ka ny anah zany rehefa misy zavatra tsy mety de miteny ah hoe tsy mety kosa zany zavatra zany ary rehefa misy zavatra mety kosa dia za de isan'ny midera sy makasitraka de misy nefa tsy mazaka an'izay a tsy hanomezako tsiny tsy mazaka fa le mitory kosa aloha nefa ataoko angamba fa tafahoatra kosa raha ifampitoritory eto foana mandritry ny fiainana nefa atao hoe olom-boafidy ny tanàna ary olona tsongony olom-bolo angambo zany olom-boafidy zany zany hoe raha matora Raharinirina Clemence ave zany tsy mba voatazony hoe fifampifehezana ao anatin'ny antoko politika na ilantsiny hoe discipline de parti sa tena mandeha ho azy fotsiny ao anatin'ny antoko politika nefa antoko politika zany misy rafitra mame azy ny erika aloha zany tsy piako namana Michel Ralbera fa tsy parti a tsy fa vovonana vovonana izy io fa misy disiplina sa tsisy tokotra tsy nisy ny disiplina aloha ary raha natsona ny tenako tamin'izany fotoana hitarika an'io araka nefa nambarako teo dia fantatry ny rehetra angamba hoe ohatran'iza zany Clemence Raharinirina izany amin'ny fijeriko azy angamba de mety hoe misy fahadisoana kely ihany nandraisana ny tenako mety nisy ny eritreritra hoe le olona zany hoe le mpitantana ny tanàna tamin'izany no tsy tiako
de nieritreritra hoe rehefa tsy tian'ilay mpitantana ny tanàna dia mazava loatra izany fa hoe metimety izany miaraka amintsika ny zavatra nisy nefa no ary amafisiko izay hoe resaka fitantanana no nitoeriko teto ary tsy zarery fa ireo nirafitra izay nitarihako dia ataontsika hoe nanakiana fomba fitantanana nisy fitantanana tsy naomby tamin'ny resaka fitantanana ny resaka fitaterana de izay no nitoeriko teto fa izay le tareko hoe mety misy diso fandraisana ihany angambany amin'izay ka rehefa hoe androany mahita anahako mijoro ary miteny ianao teo hoe miara-manonja dia entiko niakatra teo miara-manonja zao tamin'ny maraina teo a ary nilaza ny zavatra heveriko fa tokony ho fantatry ny mponina Antananarivo ary adidy tokony ataoko amin'ny mampanolotsaina sehatra iray hahafahako mampafantatra ny zavatra raharaha anatiny eo anivon'ny kommuna sy mamaly ihany koa ireo fantaniana mety marobe apetraka ny mponina eny anivon'ireny tambajotra tserasera sy eny anivon'ireny anao manjery samy hafa ireny ijanona treo amin'ny fanehokevitra ve sa hoe voalaza mantsy hoe amin'ny fotoana mety dia hidina an-dalambe ihany ny miara-manonja raha ilainy zany efa mampafantatra mialoha nijanona treo amin'ny fanehokevitra ve ny ramatoa Raharinirina Clemence sa tena hiara-dalana mihitsy atreto aloha zany dia ny fanehoana fanehonany izay hitanao zao etao anatreko reto reto dosie marobe reto a dosie any commune urbaine Antananarivo daholo ireo rehetrarehetrareo a fampafantarana n'izay zavatra rehetrarehetra izay zany no ataoko ary tsy zarery satria raha ny eno ny fandaharana atao amin'izany ainao manjery zany tsika tamin'ny maraina dia misy mpandolontsaina namana ihany koa miara-dalana ao anatin'izany satria averiko ihany hoe tokony tsotompotrano miono mahakasika ny raharaha anatin'ny tanàna ny mponina Antananarivo mila mahafantatra an'izany izy ary be dehibe zao ny fanontaniana apetraky ny mponina raha tsy resaka fa tsy reny resaka autorisation samihafa izay amin'izao fotoana no angalana vola amin'ny mponina zay moa isan'ny nanakiana n'ilay tetibola ary nanao ny fomba rehetra anakanana ny fandaninana izany a fa dia ny maronisa zany hoe ny arkasy ny mpanolontsaina miara-dalana maleotena zany dia nanao zay fomba rehetra ihany koa nandaninana izany niaraka tamin'ny PCM de akory moa zany ny atao fa de zay le izy ianao nyteny teo hoe mitondra fanehokevitra no tena ataonao nefa milaza anambaranao fa tsisy miaino le mpitanta mihitsy tsy makasitraky rina zany hoe tsisy Raharinirina Clemence manosika am'le hevitra amkoa ny hevitra ambarany tsy miaino satria matoa tonga amin'ny resaka fifamaliana eo anivon'ny filan-kevitra rehefa misy ny fivoriana dia misy an'izay hoe misy be marenina be zany ao anatin'izay ary io averiko hoe tsy zarery mahatsapa an'izay fa mahatsapa an'izay daholo ny mpanolontsaina eny fa mino maromarina fa na ny mpanolontsaina hierika namana miara-dalana amin'ny be ny tanàna raha mahatsapa an'izay fa tsy afa-manoatra moa izy ireo satria ho azy ireo zany efa mazava hoe ary efa nanao karazana ataontsika hoe fifanatrehana mivantana mihitsy moa izahay tao anatin'izany a ary efa nambarako azy ireo mazava hoe efa fantatro ny safidinareo ny anahy mazava ny safitiko ny anahyko ny mijery ny mahasoany vahoaka sy mahasoany mponina de zay moa zany le izy rehefa mivory ve ny mpanolontsaina iarka antsoina ve raha matoa Raharinirina Clemence sa navelany ivelany misy fotoana aloha eo koa mo de magaga anahy ihany koa zay zavatra zay hoe hatramin'ny nijoroko ndeha atao hoe tsy nanohatra satria le nanohatra ohatrany hoe misy kotfa ndeha atao hoe nitsikera sy ny mijery ndraindray atsona mivory de ndraindray tsy atsona mivory de za moa zany ndraindray gaga hoe rehefa inona zany ny atsona mivory de rehefa inona ny tsy atsona mivory fa ny hitako kosa aloha hoe tao anatin'ireny fifidianana senatorial ireny a dia natsona mivory satria tonga amin'ny fitenenana hoe vato iray manova zavatra be dehibe de natsona mivory foana moa tao anatin'ireny de nanatrika fivoriana foana ary nandatsabato ary tsoriko fa nyfidy ny volomboasary a tao anatin'izay a zavatra rehetrarehetra izay fa misy fotoana ihany koa nefany a mivoaka eny ihany moa ny resaka hoe rehefa mifampiresadresaka eo de hoe tsy hay tamin'izay mivory de eo avoagaga hoe ay nisy an'izany fivoria zany fa za to tsy voantso ohatraohatra izay zany le izy inona mety dikan'izay raha vakina la politika ohatra ny hoefa ailika ve sa manala teny Clemence Raharinirina za aloha tsy nanala tena mihitsy ary tsy manala tena fa ny zavatra tsapako ary tena hoe amin'ny fomba mahitsy no itenenako azy a efa vo nanomboka mbola tsy nanomboka akory ary ndeha atao hoe tsy mbola nanomboka tato anatin'ny fitantanana ny tanàny fa mbola tany anatin'ny propagande mantsy izay sy mibe ny tanàna de efa somary nisy fifandonana de tany no efa nanomboka ny somary écarté zany ny tenako e ny écartena zany na hoe ny somary nailika tao anatin'le rafitra hierika amoko a
rehefa tafapetraka soma tsara ny izahay mpanolotsaina moa izany a dia tsy mipetraka intsony ilay hoe izy aloha lisitra fa tonga dia mpitarika ny erika enivon'ny arena izany ny tonga dia mitondra ny baolina ohatraohatr'izay zany le fandaminana mitondra le baolina iny no resatra mitondra baolina tiako tenena zany hoe manao ny fiantsoana rehefa mivory manao ny karazana ataontsika hoe milidy an'le mpanolontsaina zany ohatraohatr'izay le izy tany zany aloha dia efa natsiary hoe voailika tany a dia efa natsiary voailika ary tsoroko a fa mahatsapa ihany keo atao anatin'izay hoe natao fitaovana ihany tena tsoroko ny marina zany hoe lasa voasary makirana ve fahitananao ny lohan'ny voasary loranja zay mihitsy satria raha ny zavatra hitako amin'izao mantsy a de tena hoe mametraka fantaniana mihitsy ary matetika miverina amin'ny foana izay fantaniana izay hoe manoloana n'ity resaka fitoriana mantsy zao hoe misesisesy ty a ahoana moa Michel Ralbert atao anatin'izay ataontsika hoe efa bolan'izay ngambany ny ainako an'izany fitoriana kisy misesisesy izay a tsy nisy ataoko hoe nisy anankiray mba ny resaka fa sisan'izay dia na mahaiza daholo zany la olona rehetrarehetra izay everiko fa hoe mety hoe tompona andraikitra sy ny sisa tamin'izany fa olona ray no nezaka ny fampiresaka tamiko dia avy eo hoe andreo fa alamina io zavatra io sy ny sisa sy ny sisa ale voara rehefarehefa av eo a tonga tamin'ireny fivoany lamandy ireny ihany nefa ny ao anatina fitoriana izay ambarako fa tsy mitombona de gaga ihany moa zany tenako hoe makaiza ihany izy tia de nyeo tsy tapitra satria mbola mandeha en instance mbola any zany le fitoriana momba ny cybercriminalité de efa miainga indreny anankiray de ohatr'izay foana zany de za tena mahatsapa mihitsy hoe misy ihany le fanaovana fitaovana natohatra fiakarana ny tenako tao anatin'izay a mino maromarina fa nisy ihany le ataontsika hoe ndeha tsy teny a hoe ohatrany hoe de tena manambony tena ave raha miteny hoe nisy fatahorana kely ahy ihany tamin'ny resaka fifidianana de hoe alo alaina ho namana fa rehefa av eo rehefa azotsika atao anatin'ny vovy de tsy raha rahaitsika rehefa avy ohatraohatr'izay zany ny fomba tena zay mihitsy ny ainako arak'izay teneniko anao zay hoe misy fotoana mivory tsy fitsisinina fantatro ohatraohatr'izay zany hoe tratra ny lazonady ara-politika ihany zany ary Clemence Raharinirina ary ao anatin'izay indrindra no itenenako anao hoe tsy mahagaga ary tokony tsy ho gaga ny mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny Antsiva hoe manino ny Clemence no lasa nysafidy lasa nandenaka any amin'ny miaramanonja ho an'ny androany satria raha nisy an'ireny fitoriana ireny Michel Ralbera de tsoroko ary ampafantariko atsika rehetra fa za avy amin'ny vovonana hierika nefa rehefa nisy fitoriana andeha ny fitoriana teny amin'ny tribunaly a de ohatrany hoe somary nalahelo ny tena raha nahita hoe ny mpanolontsaina tim mandray ny tonga manotrina ny tena fa ny teny ny avy eo amin'ny vovonaka fa ny okevitry ira matora ary ny Irina Clemence any mazava efa mirona makany amin'ny miara-dalana amin'ny tofo jery amin'ny tima kosako tsy marina kosa aloha zay raha hoe miara-dalana amin'ny tima mamafisiko a raha mifamaky azy ety avelany amafisiko hatramin'izay fa zay moa mampanolontsaina Michel Ralbert de mazava loatra fa tsy maintsy hevitra roa ihanyny ao na ianao manao enina manao tsy na ianao manao vady fotsy zany de mazava loatra fa misy hevitra kosa iraisanay amin'ny mampanolontsaina mety misy hevitra ohatra zao ataontsika hoe reny CMH reny ane zao tsy nyraisana hevitra mihitsy ny raisana hevitra zany hoe tsy nyraisana hevitra tamin'ny mpanolontsaina ny RK le resaka CMH le resaka fangalana vola itseroa io ohatr'izay koa le resaka fandokoana trano reny zao tsy nyraisanay mihitsy tsy ndraisanay hevitra tamin'zareo de lasa nyombona ho azy zany zahay a manoloana an'izay zavatra fa raha ny fahitana azy de ohatrany tsy raisanao hevitra amin'ny erika daolo zay hevitra voaka ny mpanatanteraka tsy mariny zany fa mba nisy amve zany zany hoe ty hevitra ity mba nyombonanao taminy nisy hevitra nyombonako mihitsy ary nolaniako raha tsy teny azy ao a fa tsy ilay resaka inona moa ty fanarenana non réhabilitation fanatsarana fanatsarana ny ivotoerana fandraisana fianakaviana sahirana irianosato zany zao tena nolaniako ny misy koa zao fa hevitra ray tsy ny raisanay mihitsy de le fametrahana le style matma gandi iny zao tena nanano ny herikara moa zany tsy ny ray hevitra tamin'iny a ohatraohatr'izay zany le izy misy hevitra iraisana fa misy hevitra kosa tena tsy iraisanay ao anatin'izay zavatrazay raha mato Raharinirina Clemence ve mahatonga anao ohatran'io hatrany amin'ny be ny tanana teo aloha ka hatramin'izao miseho vahoaka sy tena somary ataoko hoe ataoko anaty farangy sosiny hoe mitrifana kokoa zany eo amin'ny fomba firesahana na
fa inona moa zany fietsika izay ataonao dika izay ve karazany fiomanana makany amin'ny hoe tsy maintsy ho ben'ny tanàna angamba tsy orina atsy sa Clemence Raharinirina aloha marina ary ekeko fa isan'ny nieritreritra ny rotsaka ho ben'ny tanàna fa za kosa de mandiso satria marina tokoa fa zany ny hevitra voizin'ny olona ny avy amin'ny Facebook indraindray hoe maniry mafy no te ho ben'ny tanàna de oza hoe tena diso interprétation angamba ny olona satria tsy manana eritreritra mihitsiny amin'izany a hoe resaka fitiavana seza sanatriavy ny vava no andeha anaovako sorona ny vahoaka Antananarivo fa nohatra amin'izany ara ny zava-misy satria za zao miezaka mafy miaro ny mponina Antananarivo amin'izay hitako fa tsy rariny fa tsy mieritreritra mihitsiny an'izany resaka toeranazany fa le mponina nefa tsy mamerariny ianao samba mamerariny any mamerariny izy ka mamerariny izy ka ary hitako izay zao vao tamin'ny maraina ko marobe ny olona izay marina aloha fa ny hevitra mizary misy ny tsy mankasitraka so de no anao lasa hoe tena mifanohikevitra amin'ny mpitondra ankehitriny mampatonga an'le avy any amin'ny fanoerana mito ka lasan'ny tima manohana anao rehefa manotrona anao rehefa amin'ny fotoam-pitsarana tsy marina indray zay le izy ny tena marina nazahako mbola hoe tsy niaraka tarisitari ary a de efa nisy an'izay foana hoe ny olona samy manana ny heviny ary ajaiko ny hevitry ny olona rehetra ao anatin'izay fa zay mazah malalaka ny fanehokevitry ny olona de za tsy mandiso hevitry ny olona fa samy manana ny eritreriny ny anjara didiko fotsiny de manazava ny sainy vahoaka hoe tsy marina raha ohatra zao a fa ohatra zao ny zavatra tena izy ohatr'izay zany le zavatra ianareo ve mivory miaraka amin'ny tim indray zany amin'izao fotoana sa amin'ny mpanolotsaina kominaly ny mpanolotsaina tim aloha misy fotoana kosa aloha mifampiresaky amin'ny masamy mpanolotsaina indrindrindrindra rehefa akaiky session de mifampiresaka zany mifampiresaka tsotra sa manao organisation mihitsy any tatsika ivory kely mifampiresaka ohatra hoe le ino moa zany le avant session le amin'le fotoanany session iny mifampiresaka de amin'ny alohan'ny délibération amin'iny zany mifampiresaka hoe tsy ny tim marery ara moa zany fa miaraka amin'ny komba ihany ko misy fotoana mifampiresaka zany zay sampanolotsaina hoe ahoana ny fijerinareo any tisitisity ahoana ny hevitrareo momba ny tisitisity ohatrohatr'izay zany de miezaka mandresy lahatra sy mifanoroa hevitra hoe raha ity raha ohatra zao de ohatrany tsy mety ity raha ohatra zao de ohatra zao ny tokony hofandehany ohatra zao ny tokony anaovantsika anazy ohatrohatr'izay zany no zavatra efa ampiresahnay fa raha matoko raymansa Raharinirina ve ny fidy ny hoe andao atao jardin botanika ny kianjan'ny demokrasia sa mba nanahoana zay za aloha tsy mifidy tsy indreriny tsy mifidiako fa lelahdinika rehetrarehetra misy efatra ambin'ny folo izy a de tsy mifidy mihitsy a za tena tonga de mitsotra amin'ny marina tsy mifidiako ny antony ary ny tima tamin'ireny ny fidy anio sa tsy mifidy anio ny fidy izy ny tima nisy apahany tamin'ny tima mifidy an'le jardin parc d'attraction moa le izy zany any anatin'ny ordre du jour azavaiko ny antony tsy mifidianako ala izy tsotra be satria session anakiroa ny fanesisesy nanaovana ny fandiniana ny reny lahadinika ireny a de tamin'le session voalohany le nisy an'le tetibola izay ny rahany mpanolotsaina maromaro ny tsipaka le tetibola kanefa de natao letrezana na natao tery vaimanta ny fandaniana azy a tonga hatramin'ny fanodinana ny séquestration ampanolotsaina atao anatin'io lapany tanàna io zany a ny tety avelany tsy navela niditra moa ny tao anatiny tsy navela nyvoaka de mikasika an'le resakanakatona ve zany sa natao hoe nidinana katona tsy navela niditra na tamin'ny kadena ve sa natao misy mpitandro filaminana misy le izy aloha zany tsy haiko taona nisy mpitandro filaminana fa ndeha tsy andainge fa en tout cas zay zany ny nambaran'ny mpanolotsaina hoe tsy mahazo tsy mifampiresaka amin'ny telefonina taminay hoe zay tsy tafiditra ao satria ny tenako tsy tao de efa nanome procuration tamin'izay fotoan'izay hoe tsy tafiditra ato zay fa tsy avelanitrareo miditra de ny ao anatiny koa tsy avelanitrareo mivoaka ohatrohatr'izay zany le fanazavana inona mety dikan'izany ka le fandahina le tetibola le izy nisy an'le tetibola zany de efa nisy valo amby roapolo izahay no fanaraka hoe tsy mety io tetibola io a io cmh io tena tsy izy io a io resaka fouriere io koa tena mila hitsy io fa tena tsy zakan'ny olona io mila hitsy daholo reo tex nisy fahatarana ve teo am'le mpanolotsaina kommunaly ny antony tsy namelana azy niditra sa navoaka tao anatiny sa hoe nanenatsisy fahatarana fa rahatsorona de hoe name procuration reo olona reo zany de olona vitsivitsy ihany no mifidy ohatrohatr'izay zany le zavatra nisy tao anatin'izay de rehefa av eo a no lavi ny pcm sy ny biromaharitra zany ilay resaka procuration hoe tsy mety fa resaka arakasa no antony ny soratan'ireo mpanolotsain'ireo teo tao anatin'ilay procuration
dikan'izay izany tsy valable ireo procuration ireo dia tsy maintsy nefa ny lalana misy amin'ny fitsipika anatiny ao anatin'ny fitsipika anatiny dia hoe ny mpampiasa rehetra dia tokony mamelany mpanolotsaina kominaly andeha hivory mpiasany izay mpanolotsaina kominaly andeha hivory kanefa ny raha miresaka asa isika masehaka zavatra maro zany hoe miasa zany fa tsy voatery hoe asa dia tsy maintsy hoe misy patron dia misy mpiasa fa masehaka zavatra maro kanefa dia tsy navelana anatrika atao zany ireo mpanolotsaina reo tsy hoe tsy navelana anatrika moa zany fa amin'ny procuration izy hoe asa dia no lavina de rehefa nolavina de tima moa reo olona reo zany de natsonyle namany hoe miverena ty fa tsy valable ny procuration anareo fa miverena de reo olo reo zany tsy navelany hiditra nefany a ny latsabato mbola tsy nanomboka de nefa ny zahay ary ao anatin'ny latsabato ny zavatra misy amin'izao a na mandeha azany latsabato dia na mivoaka miditra tsy misy mihitsy ny hoe voarara de nahagaganay zany tao anatin'le fandaniana le budget a dia nysakanana zany zay zavatra ia de lany moa le budget a de menimenina zao mponina Antananarivo efa bolana teo arinany amin'ireny resaka transport de personnel angalana vola sy ny sisa de zay de mazava ny anay ny ambaranay hoe tsy izahay tena avahako mihitsy kosa aloha tsy ny tima tsy mikombary tsy ny tena koa fa mpanolotsaina IRK sy ireo a mpanolotsaina mamaleo tena zany a miara-dalana ampin'ny tanàna no vidy an'iny zany hoe lany tamin'ny firy tokoa zany izy io le isam-bato marina aloha tena tsy daditiko hoe firy e tsy daditiko ny isam-bato marina fa en tout cas ny zay zany tsy mifidy fa ny satria moa zany rehefa tsy mifidy anie zay de tonga de lany ho azy le izy zany hoe raha 28 zany zay tsy mifidy a zay 55 a de 27 zany fidy an'le izy raha ndeha jere ny lafi ny ara-politika atsika ramatoa Clemence Raharinirina manahoana ny mety famakinao an'izao toedra raha misy ankehitriny zao voalazanao teo mantsy hoe nisy fandrarahana tsy navelana akaty nefa ai ny tima ihany kosa nge zany no nanakana n'le kianjan'ny demokrasia tsy azo anaovana intsony fa hoe ametrahana n'le zaridaina maintso a na hoe sehatra fialamboly itietsy Ambohijatovo ity nefa ny nanginy ireo tao anatin'le raharaha ny depute ny menimenina fa ny mpanolotsaina kominaly avy amin'ny tima tsy nahita teny satria anisan'ny name alalana ny be ny tanàna anao an'izay tsara tsy pihana kely angamba zay aloha namana Michel Ralbert a le parke d'attraction iny tokoa aloha hoe ny validenina fa ny deliberena zany ny deliberen'ny mpanolotsaina fa tao anatiny ny ordre du jour iny ihany fanazavana no hoetiko satria hoa zaho tsy mifidiny ninina tao anatin'izay a tao anatin'iny ordre du jour iny ihany nisy an'le hoe fanapahana nyfametrahana ny stel Albert Zafy tompoko lazafy Albert zany a teo amin'ny toerany eo amin'ny kianjan'ny demokrasia io dikan'izay zany raha ohatra ka lojika zany no jerena matoa ametrahana an'le stel zany eo amin'ny toerany io de mazava loatra zany fa rain'ny demokrasia tompoko lazafy Albert de io zany aloha ny kianjan'ny demokrasia de tety ambanimbany tety amin'izay de nataondray hoe mitrahana parke d'attraction ary nefa raha tao anatin'ny fanontaniana kosa dia zay mantsy misy karazana ohatrany hoe ahoana moa zany finiavana teamitaka ve ny tenenako anazy satria tao anatin'ny fanaovana ny deliberation kosa tsy nanontaniana mihitsy mpanolotsaina hoe ekenareo ve fanafoanana ny kianjan'ny demokrasia zay kosa zany aloha zavatra ny fampiresahana tao anatin'izay a ary tsy nyresahana mihitsy hoe tao anatin'ny ataontsika hoe fandaharana tao anatin'ny fampafantarana n'io ataontsika hoe inona re zany ny tenena anazy lahadinika anankiray io tsy nisy mihitsy hoe hofoanana ny kianjan'ny demokrasia fa ho atao parke d'attraction ka ho ekenareo ve fa hoe anao parke d'attraction eny Ambohijatovo ka tsika zao raha samy mijery any mieritreritra ny kianjan'ny Ambohijatovo de samy mahafantatrsika fa le ty amin'ny partie ambany no parke d'attraction no misy an'le fefanetahana na filalovana sy ny sisa ka zay le teneniko hoe ohatra ny lasa manao sakasy voalavo kely ihany ao anatin'le izy a sy lasa misy interprétation fa ny marina de hoe zay kosa tsy nampafantarina mihitsy fa hoe hofoanana ny kianjan'ny demokrasia zay kosa aloha tena sahako miteny an'izay amaranantsika azy raha matoa Raharinirina Clemence ama hierka anao ny fihetsiketsehana ataon'ny mpanohatra ankehitriny milaza mbola hidiny an-dalambe mbola izany tokoa ve ny vaaolana sa mba inona ny eritreritrao raha iresaka politika angamba Michel Ralbert de ny anah tsotra hoe be de be le foyer de tension etsero ary lasa zary manomevahana ny eny anivon'ny fanoerana ireny etsika sy fihetsiketsehana maro samihafa ireny satria tsorona hoe tesitra ny ampahany amponina
testra noho ny tsy fatsipianarana tsy azo, testra noho ny vidim-piainana miakatra, testra noho ny insécurité mahazo vahana sy ny sisa, de ny fandraisana andraikitra zany no andraisana amin'ny mpitondra, fandraisana andraikitra no andraisana amin'ny mpitondra ary eo ihany koa ny atao lamehany izay fifampiresahana izay. Zay zany ny tokony ho isan'ny hojerena ihany koa anatin'izay zay resaka fifampiresahana zay. Le vaaolana mantsy ny zay vaaolanao fa ny aty amin'ny fanoerana mantsy mbola mieritreritra mihitsy hoe anao fihetsiketsehana an-dalambe tahaka an'izay fa natao teo aloha sy ny fikasana hatrany 20 February no nakaty saingy voasaka ny mpitandro filaminana. De ngambany milaza miara-maheno aminao koa ako namana Michel fa naheno ako tamin'ny BDB moa ny anao manjery nandefa an'ilay izy ny rakipeo rakitsary visa rakipeo iny ny nisy ny ministry ny serasera amin'izao fotoana izay fony izy mbola tao anatin'ny fanentanana tetian'ivo fanoerana zany de mbola niteny mihitsy izy ary minana mafy tsara ary lavalava moa ilay rakipeo milaza fa hoe droit absolu ny fanaovana fihetsiketsehana ary tokony ajaina zay zavatra zay rehefa misy ohatra ataontsika hoe zavatra tsy mahafalo ny mponina de tokony ajaina zay resaka hoe fahalalana tsy voatery fanonganam-panjakana ozy ary zay tsara no nyteneniny a de indraindray zay le mila tandremana ny zavatra tenenina Michel Albert satria zao zao ao amin'nyivon'ny fitondrana eo anivon'ny fitantanana ny ramatoa ministra dia raisin'ny olona mivava zay navoakany izy de tsy afa-miala amin'izany satria zay le hoe ny andeha atao hoe ny lasany soratra indray no mandalo fa ny rakipeo mitoetra de atao ahoana moa fa de zay le izy de tazomin'ny olona amin'iny a de amin'ny sisika mafy moa zany ny eo anivon'ny fanoerana ny anao ny fihetsiketsehana hoe misy aritsorona nefany aloha amin'ny tsaina tsy mitanila kosa fa BDB ny fitarainany mponina raha ntsika mahafantatra any nareo mpanao gazety isan'ny mitatitra an'izany isan'andro a ny solution a veloko ihany le nyteneniko teo de ny fandraisan'ny fitondrana fepetra fanaraka amin'ny olona ny mponina amin'izao fotoana izao na ny ara-tsosialy na ny araka toekarena na ny lafi ny maro samihafa. Isaoraka anao ramatoa mpanotsaina kommunaly izay nitondra ny dindinika ramatoa Raharinirina Clemence, mankasitraka anao nitondra zany dindinika izany teto amin'ny onjam-peo. Mankasitraka ny Michel Galbert, mankasitraka ny Radio Antsiva, dia mankasitraka ny Patrick Rakotonirina niaraka tamintsika teto amin'ny lafin'ny teknika dia tsy adinony misaotra ny mpianontsika tamin'ny titolakandro itia dia manaraka indray tompoko. Isaorana ianao rehetra izay nanaraka sy ny aino izany fandarana vahiny ataondrany teto amin'ny Radio Antsiva, mankasitraka anao ihany koa dia mametraka ny veloma mandrapitafa. Veloma tompoko.